Tsy antsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandry vaky sy iasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taninketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa tsy isika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandry vaky sy iasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy evitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra, i Jesoa, lay mpiandry ondry tsara nanolotra ny ainy, olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahatsapa an'izay. Olo araiky antsika, atambatry ny Fanahy Masina ka miray, olo araiky ao amin'i Kristy. Fandaharam-pampianaragna iarahanao amin'ny Son Excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramaroson eto amin'ny Radio Faniry. À toi le roi invisible, à toi Dieu le seul sage, à toi Dieu le seul sage. Miravoa ianareo mitady ny Tompo, katsaho ny Tompo, dia hahery ianareo. Tadiavo lalandava ny hahita ny tavany. Ankafaliagna lehibe tokoa no iarahabagna antsika jiaby mpagnaraka tsy tapaka ny Radio Fagniry, radio mampiray, mampiombogno antsika ho olo araiky ato amin'ny dioseze. Arahabaigny ihany koa anao antsika nahatratra izao alahady faha-30 tsotra mandavan-taogno amin'ny taogno be ho fandalignam-pinoagna ity. Ny Eglizy magnamia lohahevitra antsika amin'ity andra niany ity ny hoe Mpagnelagnelagna sy Mpagnasitragna mahay miantra i Jesoa Kristy. Ireo Tenin'Andriamanitra aroson'ny Eglizy amintsika niany mamakafaka sy mampianatra antsika ary magnazava amintsika ny fahaizan'i Jesoa miantra sy maha mpagnanalagna ary mpagnasitragna Azy eo amin'ny fiaignantsika kristiany. Ndao arantsika ny fampianaragna sy ny toriteny ataon'ny Ray aman-drenintsika, Monseigneur Benjamin Marc Ramarson, amin'ity alahady tsotra faha-30 ity. Ke aza misaraka amin'ny Radio Fagniry fa ny Radio Fagniry mitady ny mahasoa ny meva ho antsika mianakavy. Fankalazana ny Tenin'Andriamanitra, Vakiteny masina voalohany, Bokin'i Jeremia mpaminany. Izao no lazain'ny Tompo, Mihobia an-kafaliana ny amin'i Jakoba, manaova firavoravoana noho ny amin'ilay lohan'ny firenena, ataovy re ny feonareo. Mihirà hira fiderana, ka lazao hoe, Ry Tompo, vonjeo ny olonao, dia ny sisa amin'i Israely. Indro aho mamerina azy avy any amin'ny tany avaratra, manangona azy avy any amin'ny faran'ny tany, ho eo amin'izay. Ho eo amin'izy ireo ny jamba sy ny mandringa, ny manana anaka sy ny efa mihetsi-jaza. Hanao diabe izy ireo no hiverina aty. Hiverina hamindra Hiverina amin-dranomasina izy, ary eo amin'ny fifon eo amin'ny fifoniny no hitondrako azy miverina. Eny amin'ny rano velona no hitarihako azy. Amin'ny lalana marin-tampona tsy hahatafintohina azy. Satria efa Ray ho an'ny Israely Aho, ary lahimatoako i Efraima. Izany àry ny tenin'ny Tompo. Isaorana anie Andriamanitra. Sambatra izay mitomany fa hanana alahelo. Sambatra izay mitomany fa hanana alahelo. Raha nampody ny babo nankao Siona Izy Tompo. Mova misaotra ny olona lasa nody izahay e. Tolatolaky ny aoka izany ery tamizah. Tsy niato ny hira sy kalo teo am-bavanay. Naporitsika reza nataon'ireo firenena. Fa mba lalina indray ty nataon'ny Tompo azy ireo. Teny lalina ho aty nataon'ny Tompo aminay. Ka dia faly tokoa raha vao namoha raha ny anay. Ampody ireo Tompo ny namanay mbola babo. Reto rano mahery mamaky hevitry ireny. Raha namaky no sendra tomany sy ranomaso. Olijinja ao anatin'ny hafaliana aoriana. Raha mandroso no sendra ka velon-tsaina tomany. Reo mpamafy mivoaka mandeha manipy ny voa. Oliverina kosa mian'ireo velon-kira. Fa milanja ny vokatra lasa mody any an-trano. Dia nisaorany indrindra ny Ray nitondra mba hody. Sy ny Zanany tonga nitari-dalana anay e. Mbola isaorana toraka izany koa ny Fanahy. Hasambaran'ny ory sy mankahery ny malahelo. Sambatra izay mitomany fa hanana alahelo. Sambatra izay mitomany fa hanana alahelo. Fa hanana alahelo. Fa hanana alahelo. Vakiteny masina faharoa. Taratasy ho an'ny Kristianina Hebrio. Ry Kristianina havana, rehefa mety ho mpitsorom-be ka alaina amin'ny olona, dia tendrena ho solon'ny olona amin'ny fifampiraharahana amin'Andriamanitra, mba hanolotra fanatitra sy sorona noho ny ota. Sady mahay miantra ny tsy mahalala sy ny mania izy, satria na ny tenany aza mba voan'ny fahalemena ihany koa, ka noho izany fahalemena izany, tsy maintsy manao sorona ho an'ny tenany toy ny ataon'ny vahoaka ihany koa izy, ary tsy misy mahazo maka izany voninahitra izany ho an'ny tenany afa-tsy izay antsoin'Andriamanitra tahaka an-dry Arona ihany. Dia toy izany koa i Kristy, fa tsy Izy no nanandra-tena ho mpisorombe, fa Ilay nanao taminy hoe, Zanako ianao. Izaho no niteraka anao androany. Sy nilaza amin'ny teny hafa koa hoe, Ianao no mpisorona mandrakizay araka ny fomban'i Melkisedesy. Izany àry ny tenin'ny Tompo. Isaorana anie Andriamanitra. Alléluia, yeah, Alléluia, yeah, yeah. Oh, Alléluia. Alléluia, yeah, yeah. Oh, Alléluia. Yeah, Alléluia, yeah, yeah. Oh, Alléluia. Alléluia, yeah, yeah. Oh, Alléluia. Tenjanahary ary iainana yeah, yeah. Oh, Alléluia. Alléluia, yeah, yeah. Oh, Alléluia. Isan'andro vaky amin'ny fiainana yeah, yeah. Oh, Alléluia. Alléluia, yeah, yeah. Oh, Alléluia. Alana amin'ny olo jiaby tsisy ankanavaka yeah. Oh, Alléluia. Alléluia, yeah, yeah. Oh, Alléluia. Alléluia, yeah, oh, Alléluia. Alléluia, yeah, oh, Alléluia. Evanjely masina nosoratan'i Masindahy Marika ao amin'ny toko faha-10. Tamin'izany andro izany, i Jesoa sy ny mpianany dia tonga tao Jerikô, ary nipetraka nangataka teo amoron-dalana kosa i Bartime jamba, zanak'i Time. Nony regniny fa hoe i Jesoa Nazareana izany, dia rafitry ny antso izy nagnano hoe, Ry Jesoa zanak'i Davida ô, mamindrafo amiko e! Ary maro no nandrahogna azy mafy mba hampangigny azy. Fa vao mainka niantso mafimafy kokoa izy nagnano hoe, Ry zanak'i Davida ô, mamindrafo amiko! Dia nijanogno Jesoa ka nampiantso azy. Ary nantsoiny ologno izy sy nilazany hoe, Matokia, mitsangàna, fa antsoiny ianao. Dia nariany ny lambany ka niezaka nagnatogno an'i Jesoa izy. Ary hoy Jesoa taminy, Ino no tianao ataoko aminao? Dia hoy ilay jamba, Rabony ô, aoka mba hahiratra aho. Ary hoy Jesoa, Mandehana, fa ny finoanao no nahavonjy anao. Dia nahiratra niaraka tamin'izegny izy ka nagnaraka Azy tegny an-dalagna. Izany àry ny tenin'ny Tompo, dera anie ho Anao ry Kristy. Ry kristiana havana, raha tamin'ny alahady lasa teo, alahady faha-30 mandavantaona, alahady mamarana ny volana oktobra, volan'ny rozery, volan'ny misiona, ka miaraka amin'i Masin'i Maria isika mitalaho ny fahasoavan'Andriamanitra mba handresy ny ratsy isika ka hiroso amin'ny fiainam-baovao ka hahatonga antsika ho taranaka mpanorina ka tahaka an'ilay jamba, jamba ny tontolom-piainantsika, jamba ny tontolo iainantsika, jamba ny tontolom-pinoantsika ka tahaka an'ilay jamba isika teny an-dalana niantso, nihika, nihika, nivavaka ka. ka nanao tamin'i Jesoa, Ry Jesoa zanak'i Davida ô, mamindrà fo aminay. Ka nositranin'i Jesoa ilay jamba. Resy tadidintsika tsara tamin'ny iny alahady lasa iny ka nilazan'i Jesoa, Mandehana fa ny finoanao no nahavoavonjy anao. Ka izay tokoa ary maniraka antsika mitsangana i Jesoa hijoro mba ho taranaka mpanorina tokoa ka sy amin'ny alalan'ny angovontsika fotsiny fa tsy hahavita n'inon'inona isika ary izay no matetika no manapotika ny fiainantsika fa entanin'ny finoana sy ny fahasoavan'Andriamanitra isika ka mahatonga antsika ho tanaraka mpanorina. Ny dikan'izay dia mampitoetra an'i Jesoa amin'ny fiainantsika ary itoeran'i Jesoa ny fiainantsika, izay ny dikan'ny finoana ka mahatonga antsika hamokatra, hamokatra be ary ho feno hafaliana ny fiainantsika. Ka izay indrindra ary amin'izao alahady tsotra faha-31 mandavataona izao dia atolotry ny Eglizy amintsika ary ny tena fototra ahafahantsika mivelona an'izay hoe mitoetra ao amin'i Jesoa ary itoeran'i Jesoa ka mahatonga antsika mamokatra. Raha atao amin'ny teny hafa dia atolotry ny Eglizy androany amin'ny alalan'ny vakiteny ny kritera ahafantarantsika fa velona ny finoantsika ary raha velona ny finoantsika dia mitoetra ao amin'i Jesoa isika ary itoeran'i Jesoa. Izay indrindra amin'ny vakiteny voalohany sy amin'ny Evanjely ary dia mampianatra antsika ny didin'Andriamanitra ka ny didin'Andriamanitra dia sady tsotra no ahafahan'ny olona rehetra mivelona azy, hoy ny ao amin'ny vakiteny voalohany ny bokin'ny Deteronoma, mihainoa ry Israely. Ny dikany hoe mihaino dia tsy hoe mitandre fotsiny amin'izao fa sady mitandre izany no mampiditra ao am-po ary manatanteraka an'izay nohenoina ary izay ny atao hoe finoana. Fantatra sika fa tsisy fiekem-pinoana ka raha ataosika izao ny ao amin'ny ny baiboly fa ny isika noho ny fandalinana ataosika ary noho ny asan'ny Fanahy Masina no nametraka an'ireo fiekem-pinoana fa ny fiekem-pinoana ho an'ny vahoakan'Andriamanitra hatramin'ny voalohany ka ho antsika izao ary raha niseho tamin'ny Niova niova tarehy teo an-tendrombohitra i i Jesoa dia nilazan' Andriamanitra i Piera, i Joany ary Jakoba, Mihainoa fa ity ny Zanako malalako. Ka izay koa no nataon' Andriamanitra tamin'ny vahoakan' Israely, ary izay ny finoana, Mihainoa ry Israely. Ary dia izay tokoa ary no iainantsika amin'izao aorianan'ny filan-kevitra pastoraly izao ka hahatonga antsika ho taranaka mpanorina matoa isika mikorontana ny fiainantsika, matoa mivarilavo ny fiainantsika matetika, matoa mifanilika isika dia tsy manana an'izay capacité d'écoute araky ny fampianaran'ny Evanjely, izany hoe ny fahaizana mihaino no mampiova ny fosika ary mampiova ny fijerintsika ary mampiova ny fomba fiainantsika ka mahatonga antsika hanana changement de comportement amin'ny lafiny rehetra ka hahatonga antsika ho tena ho taranaka mpanorina ary izay no nampianarin'ny n'Andriamanitra ny vahoakany ary dia tohizan'i Jesoa amin'ny Evanjely ary dia tohizan'ny Eglizy amin'izao ary izay no hahatonga antsika ho tena misionera raha mahay mihaino isika, mihaino an'Andriamanitra, mihaino ny manodidina antsika, mihaino ny zavaboahary, mahatoa ny tontolo iainantsika no potika dia satria tsy mahay mihaino ny zavaboahary isika fa manao ny saim-pantatra antsika, matoa. Potika ny tontolom-piainantsika, ny fifandraisantsika samy isika satria tsy mahay mihaino intsony isika. Matetika izaho no mivolagna hoe raha misy vanim-potoana misy écouteur eo amin'ny sofintsika dia izao vanim-potoana izao. Raha mandeha eny an-dalana isika na an-tanàn-dehibe io na ambanivolo, maro ny managna écouteur amin'ny telefaoniny ary maro karazany, misy ny kely, misy ny lehibe, kanefa izao vanim-potoana izao no tsy misy ny fahaizana mihaino ny hafa, matoa mikorontana ny fianakaviana, matoa mikorontana ny fanjakana, matoa mikorontana ny mpanao politika isan-karazany dia satria tsy misy intsony ny fahaizana mihaino, ary ny fahaizana mihaino dia manambara fifampitokisana ary dia izay ny voalohan'ny fahaizana mifanaja ary dia izay ny dingana sahady amin'ny finoana. Fa ambaran'ny Evanjely amintsika kosa anefa ny tena vokatrin'izay finoana ny fihaino, fahaizana mihaino izay, raha mahay mihaino isika dia ambaran'i Jesoa ao amin'ny Evanjely ary ny didin'Andriamanitra, izany hoe ny fahaizantsika mandrafitra ny fiainantsika ka hahatonga antsika ho taranaka mpanorina tokoa, ho taranaka izay mampihatra ny rariny sy ny hisiny, mampanjaka ny fifankatiavana. Dia izay indrindra ao amin'ny Evanjely ary hoy Jesoa, tiavo ny Tompo Andriamanitrao amin'ny fonao, ny fanahinao, ny sainao ary amin'ny herinao manontolo, izay manambara fa mivelona ny fihainoana ka mino tanteraka ianao satria manambara fa mitoetra ao aminao Andriamanitra, izany hoe i Jesoa mitoetra ao aminao, ka raha i Jesoa mitoetra ao aminao dia mivelona tahaka an'i Jesoa ianao ary manahaka ny fiainan'i Jesoa ny fiainanao, ka raha miova ny fiainanao dia tsy ilaina intsony ny sorona dorana araky ny hafatry ny Jesoa ao amin'ny Evanjely fa ny sorona dia ny fahaizanao mifamela heloka sy mifamindra fo ka amin'izay folaka ny fiainanao ka fiainana maha zanak'Andriamanitra ny fiainanao ka raha izay fiainana fiainana maha zanak'Andriamanitra izay ny fiainanao dia io ilay didy faharoa izay mitovy amin'ny voalohany hoy Jesoa tiavo ny namanao tahaka ny tenanao tsy misy didy lehibe mihoatra ireo hoy Jesoa ary raha mivelona an'izay ianao dia mivelona ao eo anivon'ny fanjakan'Andriamanitra. Izay tokoa ny navalin'i Jesoa tamin'ilay nanontany azy, tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra tokoa ianao. Ary dia io no ampianarin'ny Masindahy Joany amintsika ary dia haintsika matetika Raha misy milaza azy ho tia an'Andriamanitra, hoy i Masindahy Joany, nefa mankahala ny mpiray tampo ara-pinoana, dia mpandainga izy, satria raha ny mpiray tampo hitany aza tsy tiany, ataony ahoana no fitia an'Andriamanitra tsy hitany? Dia mbola ampiany hoe, Sady izao ny didy efa azontsika, izay tia an'Andriamanitra dia tsy maintsy tia ny mpiray tampo ara-pinoana aminy. Ka izay indrindra àry raha Fintinina izay voalazantsika izay, raha te hijoro am-pinoana tokoa isika dia aoka hahay hihaino, hihaino an'Andriamanitra, hihaino ny tontolom-piainantsika, hahay hihaino ny manodidina antsika ary hahay hihaino ny tontolo iainantsika, ny zavaboary ary izay tokoa no tsy maintsy ivelomantsika ny finoantsika ka aoka ary amin'izao alahady faha-30 mandava-taona izao anehoantsika an'izany fahaizantsika miombona amin'i Jesoa izany. Ry Jesoa Tompo ô, nasehonao tamin'ny fiainanao izany fototry ny maha zanak'Andriamanitra izany, nisy fifandraisana lalina tamin'ny Ray ianao ary dia nanolotra ny ainao ho anay hanambaranao ny tena fitiavanay ka ampio ary zahay ahay hanova ny fonay ka ianao no toetra ao amin'ny fonay izay ny finoana izay ka hanana finoana velona izahay ka ho taranaka mpanorina tokoa ka ahay hampamokatra ny fiainanay araka ny sitrakao. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy antsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandry vaky sy iasantsika miaraka aminy. Ny fiainakaviana no taninketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa tsy isika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika isan'andro vaky sy iasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatra isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy evitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra, i Jesoa, Ilay mpiandry omby tsara nanolotra ny ainy, olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny Eglizy, dia sambatra isika mahatsapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny Fanahy Masina ka miray olo araiky ao amin'i Kristy. Fandaharam-pampianaragna iarahanao amin'ny Son Excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramaroson eto amin'ny Radio Faniry. À toi Dieu seul.